Ampitiavana to klasy tokovavy no itondranany iaraba atao anatiny ity fandarana manokana amin'ny ity androany ialaka misy ity vahiny manokana ihany koa no asaina atao anatin'izay fandarana izay mandritra ny 30 minitra eo no hanarahantsika an'izany somary mafapana ny raharaham-pirenena amin'izao a nasaina androany ary sy ramatoa taty krisy ny fahafantaran'ny rehetra azy a sombavam-bahoaka voafity avy an'ny nosibe miaraba tompoko miaraba miaraka ny antsika androany ihany koa ny sombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy ao ambanja daraka hoe siritisa miaraba tompoko ia miarabanao namin'ny abrahama ny antso anay zao nyfandarana zao mikasiky zavatra mandalo eto amin'ny firenena ka indreto moa zay tompoko ary miaraba vahoaka tsy vakivolo izay magnaraka zao fandarana zao ny tv plus mikasiky ny raharaha izay fampiresanay miaraka amin'ny abrahama eto ary misaotra tv plus ny antso zahay zany tsy nanadino zay sombavam-bahoaka avy any avaratra tonga eto agnatin'ny platon'ny tv plus ia manaraka anareo a ny mpifidy anareo amin'izao fotoana zao ny any amin'ny distrikta misy anareo amin'ny alalan'ny ireo plateforma misy ny tv plus madagasikara ny canal sat ny parabole ny star times ireny rehetrarehetra ireny ny facebook ny youtube miarabanareo rehetrarehetra izay anatiny ireny plateforma ireny amin'izao alina izao araky nambarako teo a nareo a solombavam-bahoaka ataoko hoe tsy de heno angara hoarina amin'ireo efa mpiseho sehatra matetika amin'ny fampalalam-baovao na amin'ny fahitalavitra zany na amin'ny gazety a mba tianay hofantarina hoe ahoana ny position anareo a amin'izao a toetra raha politika zao ahoana ny position anareo a raha hoarina amin'ny raharaha politika misy eto Madagasikara indrindra amin'izao toetra raha zao tianareo tsy hoe zay tsy regny tsy regny hatramin'izay fa eo fana izay tsy niala tsy niala ny vahoakanay fa rehefa tsisy zavatra teneny aloha dia mipetraka any satria hitanefa fa mandeha ho azy ty firenena eoko zay vao niboaka satria zay koa manantsonareo dia tsy maintsy tonga zay sady mba mandre anjara koa amin'ity firenena amin'ny mba hoen'ny vahoaka koa hoe nohony zay nataonao hoe tsy hitahita mba afantandreo angama zay androany ahoanary ny position anareo amin'izao satria araky nambarako teo a ny efa fantatra foana ny fantatra amin'ny position any mba tsara ihany koa fantarina hoe ohatra ny ahoana ny toerana misy anareo a eo amin'ny sehatra politika manoha ny fanjakana avy eo manohatra ny fanjakana ahoana ny fahitanareo ny raharaham-pirenena amin'izao zay manko mahasolombavam-bahoaka zay dia hoe tsy maintsy manoha amin'ny fanjakana satria matoky ny fanjakana zay amiko tsy maintsy hitanefa tegna mandeha ty raharahan'ny firenena nandisin'ny prezidantsika zao donc ny positionnay aloha tegna mazava fa tegna manoha ny fanjakana zay ia mariny dia mariny resaka anao teo namagna abrahama hoe tsy dia fahita matetika fohita ihany zay efa tsy dia miseho dia misy fotoana zany anginana fa misy fotoana kosa aloha hitenena fa rehefa antsoana zahay zany hiteny be dia be zavatra azo ny araisany raha ohatra hoe politika ankapobe no zavana fa raha jerytsika hoe agnano banko tokana ny politika ankapobena angamba hita fa mandeha tokoa ny zavatra zay tsy laza hoe zato isanjato no mandeha fa raha jerena aloha atreto mandeha zany izy satria indrindraindrindra moa nandalo fotoan-tsarotra nge firenena malagasy tagnatin' ity aretina coronavirus ty nefa azadio fa nandray anjay nandray andraikitry be dia be ny filoham-pirenena na vita ny maîtrise atsika amin'izao fotoana zao atsika ngamba anisan'ny pen afrika izay mba azo lazaina hoe mba tafaboaka amin'ny hoe fahaizana mibalize na hoe mandray andraikitry noho n'lay amena ara-pahasalamana zany ka raha tonga eto anao magnontany hoe ahoana fandehan'ny politika ankapobeny raha ny politika ny fizotran'ny politika ankapobeny atreto aloha azo lazaina hoe mandeha satria mbola misy androm-panjakana nge mbola misy any zavatra atao e hitatsika tsy hoela teo nge be dia be nge mashine tonga izay andesina anamboatra fotodrafitrasy eto Madagasikara fa izy lay lazainao teo moa politika moa ny resany eto io sambola misafidiny ohatra ny tanàna anankiray misy tanàna nge tsy alan'ny trano hoe tsy vita anatiny e ary misy agnatin'ny olo maro koa nge tsy alan'ny olo mitabataby fa tsy midika zany hoe lazaina hoe politika ny ankapobeny tsy mandeha mandeha raha fijeriny fahitana izy manokana aloha mandeha atreto zany lay politika ankapobeny zany hoe ao anatina mimondanga mba nilazantsika anazy amin'izao fotoana izao a eo ihany koa fa hita taratra amin'izao a ny ataontsika hoe fahasarotana ara-tsosialy a misy
an zao fotoana izao mietsiketsika ny mpanohitra raha izay no andeha ilazantsika anazy a ahoana fijerinareo an'izany fihetsiketsika ny mpanohitra izao indrindra tato anatin'ny herinandro vitsivitsy a somary mafimafy izay hetsika ataon'ny mpanohitra izay raha tsy resakitsika afa-tsy ny firaisan'ireo sombavam-bahoaka izay a manao ny fandaharana mahakasika an'izany raha izay ny resantsika ohatra ramatoa tatikrisy tsy omegna tsigna aloha raha raha hetsiketsika satria ilaigny mbako ny mpanohitra amin'ny firenena raha tsisy ampanohitra koa mako tsisy ampitsara ko hitako marigny andreo hoe raha anohitra reo fa nefa tokony zava milaza zavatra marigny izy koa fa tsy hoe andoto ma zavatra mba hitany zany mba hitany vahoaka koa ny marigny fa tokony mba regny zany tenenindreo fa tsy teny hoe ny zavatra tsy dia marigny satria hitantsika rehetra ny président manao ezaka tokony ataony hatramin'izao rehetra natonga azy président ny tsisy zavatra fa be ny vitany mety mbola tsy 100% ohatra ny teneny namako teo fa hitako fa marobe ny vitany hitaritany vahoaka koa ny na dia sarotra zao ny andalovantsika fa mba tokony ambela aloha izy mba hiasa anao zay tokony vitany fa tsy tabitabaigny ary ahoakany tsika tsy mba hitondra ny vahoaka hitabataba indray satria fa marobe ny zavatra nandalo tamin'ny tanànatsika ary isaka titiky iadiady damorogny ny zavatra ohatrany ny vahoaka nefa reraka fa tokony mba zavatra ampandroso zay no torasantsika ny vahoaka raha ohatra tetandraza mariny ireo mpanohitra ireo mba tokony ataony hoe ny ampandroso ny tondrasan'ny vahoaka satria ny vahoakany efa sahirany izy mitady magnampy tokony magnampy amin'ny président ny ataontsika zao na izy koa ne mba tokony magnantony président izy hoe raha tentoka ohatra ny tandrazana hoe ahoana ty président mba maneo tonga ny hevitriny izy tonga anjarabirikiny izy ampanjary ny tandrazana ty hoe ahoana ny atao hoe tokony mba tonga manao autour de table ronde izy hoe zay zay mba tonga andeha anjara agnampy anao ahoana ny ataontsika amin'ity firenena misy zavatra ohatra hitandreo misy tsy mety izy satria zah matoky fa président aloha tegna ouvert be izy tsy mana satria vahoaka koa ny regny ny ampanohitra ny vahoaka ary rehefa tsara ny hevitry ndesindreo président tsy maintsy mandeha andreo fafa mba tokony mandeha mijery amin'ny président reo hoe magname hevitrindreo zay koa ny mba tiany vahoaka hoeny fa tsy andeha hitabataba anao fa matary koa ny any vahoaka agny satria ohatra andeha ahoana koa zay ty mbola andeha hikorontana koa andreha fa mba fa tokony handroso atsika zao fa tsy emotry indray zay aloha ny hitako ny hevitry ny avy ny avy aty amiko ny mpanohitry mba tokony manao zay tokony ampandroso ny tandrasana fa tsy andeha hankorontana misy zao le antsika karakarain'izy ireo amin'ny fa misabotsy fa inona ny volana febroary ho avy zao ahoana ny fijeriny tatikrisan'izay za aloha le fitsehina ohatrany tsy aho tegna contre mihitsy satria ny vahoakany izy efa teneniko to tegna fareraka zay rehefa misy fanjakana indraindray hoe ny mpanohitry indray tsy magname hevitra tsara izy fa andeha korontana ohatran'io aleo aloha mifampiresaka rehefa mifampiresaka tokony ajanogna zany amin'ny sabotsy efa nyteneninao zay tsy tombontsoa ny vahoaka zany tegna tsy hitako ny tombontsoa ho azyny vahoaka amin'izany aleo izy magnomany zavatra hafa ampanjary fa tsy anao zany korontagna amin'ny sabotsy zany fa tsy asoany vahoaka mihitsy zany andramatosomavambahoaka anao fijerinao zay hetsika ho ataon'ny mpanohitra amin'ny fahenina ny volana febroary ho avy zao ya izy moa lalazainao ty hoe mpanohitra lay mpanohitra nge tsy tampina bavy rehefa nohitra izy afaka manohitra fa nefa kosany mba hoe zavatra marina no resana ohatra zao misy note zay navoaka ny président assemblée tsiel misy milaza hoe famatsiam-bola avy amin'ny alkaida hoe manana porofo ve zany hoe andesina korotina firenena misy porofony zany ve nefa zavatra tsisy porofony zany no any tanana le vahoaka hikorontana angamba tsy solution zany tsy vaholana andesitsika hoe hampivoatra ty madagasikara ty fa ny zavatra tokony atao hoe io président mbola roa taona ngeny asany teo e be dehibe nge zavatra amboarina tamin'ny firenena madagasika malagasy ty e tena agnatin'ny fagnamboarana nge itsika zao e raha hitanareo fa manao zavatra ato izy a manao zavatra ry izy a dikan'zany a tiany tena tiany hoe hivoatra ty madagasikara ty fa raha ohatra hoe hidrika agnatin'ny fikorontanina foana ty madagasikara ty oviana tsika tafavoaka fa firy korontana andalo teto madagasikara nahitana vokany ve
zany fanontaniko. Soka jinareo fanakortanana zany le hetsika karakaraina mpanohatra. Karaha ohatra zany communication zany tena hoe mibazy amin'ny fanaratsiana fotsiny. Angamba zany ambadiky mety misy hoe fanakortanana zany. Fa engany tsy hoidrika amin'izany. Fa tsy hitondra tombontsoa ho an'ny vahoaka zany. Ny vahoaka zao hoe aizany fandrosoana. Aizany lala tokony imboantsika ialantsika amin'ny hoe resaka fahatrana zany. Fa hitantsika ange be dia be nge resaka tenin'ny président na io resaka IEM nge be dia be zavatra voalaza agnatiny io hoe ahitana hoe tombontsoa mahoaka e. Fa aminakahy manokana raha hevitry nakahy no nontaniana satria hevitry miterabary tsy vahaolana zany hoe ny fagnentanana vahoaka na andeha lahatra an-dalambe na hoe andeha hisy korontana eto amin'ny firenena. Fa avoany hevitry, inona ny hevitry hita ahafahantsika hoe hampandeha ty Madagasikara ty. Zay zany zavatra tokony ataontsika zany. Amy firizay fanehokevitry ny mpanohatra zay amin'le fandrosoana sosikevitra hoe raha tia ny zavatra mety a tokony tia zany no hoentin'ny fanjakana hitany fa hitan'ny mpanohatra fa tokony hitondrana anazy raha ny fijerinao anazy. Tsy azo tsara le fanontanianana na mabe. Ampy ve ny torohevitra sy ny sosikevitra hoentin'ny mpanohatra amin'izay mampanohatra anazy zareo zany tokony mba manana hevitra ry zareo a hoe ahoana fomba hitondrana anazy anakianana an'le zavatra efa misy eo. Ka le matetiky le mpanohatra nge tsy manana sosikevitra ohatrany ahoana fa kritiky be fotsiny eo anatiny e. Fa raha ohatra hoe sosikevitra tena mipetraka tsara hoe ty ray enariary a ampiasaintsika am'izao ty mety mitombany amin'ny sanariary mety hoe mitombona zany. Fa atreto ny kritiky fotsiny angeny zavatra hita e. Fa tsisy hoe ka ty zavatra tokony atao a mba hahafahantsika hiala amin'izao hiala amin'izao. Amin'ny fijeriko manokana raha fandaraha za magnaraka le fandaharana communication zany agnisan'ny hoe ndraindray zany misy mampomeo anatiny. Zany tsy midika hoe ka mpanohatra tsy hiteny afaka miteny izy fa tombontsoan'ny firenena zany mba tokony hoe jerevana. Zay zany aminakahy manokana zany. Zany hoe ilaina aiza le mpanohatra? Ilaina le mpanohatra raha ohatra amoaka ny hevitry ahafahana hiala amin'ity Madagasikara ity. Fa tsy hoe hikritika amin'ny zavatra tsy marina. Izy le lazay namana honorable teo nge mpanohatra nge azo miteny e. Azo miteny izy amin'izay fomba azo nitenenany. Tsisy olo anakana zany. Fa kanefa kosa raha ohatra hoe handrangitry ady hanakorontana zay ny zavatra tokony hataony aminakahy tsy ilaina zany. Efa nampitsidiko teo tery amboalohany fa ao anatina mimondatsika amin'izao fotoana izao a misy any ve ny fanantenana amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara tao anatin'izay roa taona nitondrany ny filoran-tsoelona izay tady krisy? Efa be ny vitan'izay. Donc ny fanantenana aloha tegna fanontenena teo fa mety 100% satria mbola tsy tapitry ny mandat. Donc avelantsika izy mba fakaikaiky ny fitaperany any hoe satria mbola mpagnanaovana azy izao. Ary fa maro ny vitany. Ny vitany asaka ny provinsy jiaby igny ny vahoakany ravoravo. Satria tsy mbola nahita ny président ohatrany ity zay ireo tonga dia efa miasa izy. Dia ireo voalohany efa miasa. Tsy vita tsy manao vatofezoro mihitsy izy fa manao efa taony ilay raha zay angamba izy vao hanao vatofezoro afara na hoe l'inauguration fa ny taony. Dia teto alohany vatofezoro fa na hoe ntsika isan'andro isan'andro. Zao tsy mba misy andro raiky izy hoe mba andeha hanao vatofezoro aloha fa tonga dia asany tompoko dia zay indray vao famitan-tsasana igny na oviagna fa mbola tsy hitako nanaovany vatofezoro fa ny asany efa mandeha tsara. Tokony ambela izy ahoana ma zao ny asany efa manomboko hitapahana agnivonivo eo izy. Zao ikorontana indray ohatra ikorontana antsika zao ny asany efa manomboko ndeha tao ahoana indray izy ny hoan'igny. Donc avelao izy ankefa ny asany satria fa samy manana fomba andeha agnanaovana tanterahagnany igny izy satria itia ny tandrazana. Reto mpanohitra etona raha tia ny tandrazana da ambelao zany ny asany olo ny président mahavitany tokony vitany eo ary vitantsika maso ny raha vita zao. Fa mampalahelo aloha raha ohatra ny vahoaka hoentiny mbola hanaka fa hitantsika vahoaka ny zavatra fa manomboko dia hitapahantsika agnelagnelany eo ny vahoaka aloha mampalahelo fa aza rangitina ny vahoaka aza hoentinao mandeha aza avy aminazy tsara ny zavatra raha ohatra zavatra mariny fa tsy n'importe quoi ny teneninao vahoaka agny fa zava ohatra fa aza exploiter ny vahoaka fa iny ny exploiter vahoaka tiny e tegna mampalahelo. Fa manjary mandrora matsilagnany ny tsika aminazy io e.
tena le mandro matsilagny dia nanazy hoe manao antsoavin'ny vahoaka aza mety ribiribe n'olo antsika fa mba ambialao aloha président ankavitany agnano ny taony ary mbola manoy mbola betsaka ny atomboka zao e tokony tsy hitabitabentsika izy fa manjary tsy misy force ndre atsika ny tokony magnampy azy mihitsy ny atao e raha ampitsika izy dia mandeha ho azy ty fa tokony aza tabitabiagna izy fa manjary perturbe zay aloha tegna za aloha tegna malahelo raha ohatra tapahagna elagnelanyio ny raha tokony atao nefa fa manomboko hita maso manao anandray izy tapahagna rahasolavam-bahoaka roa taona sy tapany telo taona io sisa ny mandat ny floratuel ahoana fijirinao an'izay fampandrosoana ny firenena zay nandritra an'izay roa taona antondrany zay raha mandritra roa taona antondrany zay aloha za tsy laza hoe zato isanjato fa misy azo tsimpina ary misy azo dokaina koa ary misy azo anaovana hoe fankasitrahana amin'izay vitany aloha atreto azadio araka ny teny nambalako teo hoe mandalo fotoantsarotra ndre atsika indrindrandrindra tamin'ity valanaretina corona virus ity be deaibe nge zavatra potika amin'io fa misy tsy mahafantatra e misy mody koa hoe tsy tia fantatra amin'ilay tenenina hoe resaka mpanohitra zany ka tsapako tsara gasy gasy zany amin'ilay hoe masikiny tsy madiny raha ela enany zany tonga dia zavatra vetivety any tadiavina fa raha fomba fijery manokana ny zahavako miasa izy miasa izy vo tsy ela teo nge misy machine firy tonga andeha namboarana agny amin'ny 200 kilometre lalana isantaona hitanao tsara zany ny andeha tantagnyle gouverneur ataoko fa mandra pitaperany mandany angamba ho za hoe tsy hoisy lalana tsy ho afaka zany eto Madagasikara ary tsisy mirakila hoe ka filoampirenena tonga agnatin'ny roa taona na agnatin'ny ray taona fa tonga dia mirakila ty Madagasikara ty fa ny zavatra aloha mandeha jereva ny zavatra vita ary jereva ny zavatra mbola ho avy ka ataoko fa misy ihany zany ny fampandehanany raharaha izay ataony filoampirenena amin'izao fotoana ka za zany mahita hoe mbola hitodika amin'ilay teny tovana alohany hoe tsy vaholana ny anaovana hoe korontana satria raha firenena amin'ny korontana zany ange tsy misy fandrosoana e aoka tsika ny mba hisaintsaina koa mizany e raha hoe ikorontana foana zany no atao eto ihona ny fampandrosoana misy eto omeko exemple ndraiky ny namana abrama izay ambanja nge malaza hoe lapsiere ah ambanja lapsiere amin'izao fotoana mety anomboko tsy hoela angamba amin'ny ombo ady marsy io a 9 kilometre pavy zava-dehibe nge zany zavatra mbola tsarisy taminay nge zany amin'izao fotoana zany a efa tonga ao la mpamatsy vola hoe hagnamboatra la lalina efa magnano remboursement remboursement la tatrano dipotena hoe azo esorina efa manao remboursement iny nge le olona azo fotodrafitra asy e dikan'zany ange andeha la asy e zavatra tsy hitany tagnatin'ny firy taona zany zao zay voahita izy ary tsy vitan'zany fa efa misy kay anankiray zany nomena any hoe be deaibe ny ekôly manara-penitra mety azony ambanja misy any amin'ny telopolo aiza ndray tany zany ka zay velazaigna hoe tsy mandeha aminakah aloha mahita izy mandeha fa koa misy ataony angamba hoe misy pitsopitsony madinidinika any anatiny any angamba hoe mety ahitagna izy tsy mandeha na hoe maro koa ny mitabataba mety ahitagna izy tsy mandeha koa zany fa atreto aloha ikeko hoe ah miakatra zao hoe maninona zao hoe ia io ma tsisy olo hoe ka ho lavilava tonga lafatra hoe 100% eto an-tany e fa rehefa mba misy zavatra hoe tia ny zavatra sokajiana mba hoe miatraika amin'ny vahoaka mandeha dia mandeha ohatra anao meko ohatra anankiray namana abrahama misy manan-kena nge resaka hoe tere manara-penitra be deaibe mihitsy manan-kenan'io aminakah manokana dia tsotra isorina filoam-pirenena nanao an'io a tena misaota izy satria ino antony tanora nge variana atao e variana amin'ny zavatra tsy tokony atao e tanora e ohatra hoe variana amin'ny zavatra madomelina variana tsy aoko amin'inona zao rehefa atao la tere manara-penitra zany hitanao tsara hoe isotra koa resaka barea mba hita hoe nysongadiny Madagasikara ny tanora rehetrarehetra zao am'izao fotoana variana daholo zany amin'ny lalàlany hoe fanatanjahantena ohatra nadinidino zany la adalàna kelikely any ambadika i fa saiky mirona tia fanatanjahantena daholo ny tanora isorana zany satria ino antony mitsinjo raha rany sosialy ange zany hoe manavitra ilay tanora tsy anao zavatra maloto a na tsy anao zavatra tsy mety dia
aloha tanjana ty la raha rany sport fa misy ny manakena lay izy fa maninona tsy vidiana zao hoe maninona tsy atao zao lay vola maninona io fomba n'olo fijery zay la zaiko hoe na ino ataonao a na ino ataonao tsy maintsy isy manakena foana ny zavatra vita io fa fombanjavatra zany fa zaho no mitodika amin'ny vahoaka vahoaka fotsiny mitodiako hoe mahaiza tsara hoe mikanalize ny zavatra tokony atao tsy finahitra hoe ka tsy tiako bika alako tare na hoe misy resaka mandehandeha any ambadiky milaza fa aa zao nge ny ranina zao nge ray any fa tsy tiatsika io e aa tsy zany aloha andinika tsara aloha andinika tsara fa korontina foana ny ainan'ity madagasikara ty atreto aloha inona ny zavatra nisy ino ny tombontsoany aloha vahoaka ambana zany fa aminakah aloha tsy laram-pahamena sady zany tsy toko e tsy tokony ny zavatra hikorontanana tokony avela hiasa malalaka ny filoham-pirenena aloha mandra-pivitana 2023 nge tsy hoela ndao ary ifampitantana ndray rehefa avy eo eo no mahita tony zay zany hevitry hitako namin'ny abraham raha anao manontany fa mba tiako tsy dika kely ny be deibe nge mitaraina eto mba anararotako fotoana kely jerevany vahoaka zany kasiky lay be deibe mangataka hoe rn6 ambanja diogo ratsy zao sy zao hoe misy miexploite be la zavatra fa ny fahitako izy atreto andeha io asa io andeha io asa io ka raha ohatra hoe izy korotina dia tapaka ho azy ny asa io iza ny miatrika la problème anao tsy la vahoaka foana mbola nana fotoanafo tsika iresantsika momba n'izay resaka spesifika angah iresana momba ny any amin'ny distrika sy ny faritra misy anareo zay fa tiako iverenana kely le hetsika amin'ny amin'ny sapotsoavy zao sy le toetra rahay amin'ny firenena amin'ny ankapobeny mihitsy a raha ny resaka momba ny rotona nytondrany ny flo rajoela ko teo a anisan'ny atao hoe excuse anga raha ohatra ka misy zavatra tsy vita i hatramin'izay teto hoe nisy ny coronavirus ahoana ny fijerinareo an'izany hoe fiatrehana madagasikara ny coronavirus sy ny fampandrosoana zay tamin'ny fiatrehana anazy ny coronavirus mako excuse valable ho an'izao tontolo zao e satria avy amin'ny coronavirus ny maro zavatra tsy mandeha zao tsy eto amintsika madagasikara foagna hatrany fafatatsika fa dans le monde entier mihitsy le izy donc valable aloha l'excuse ary hitantsika maso ny regny ny retiny tegna nisy ary ny olo maty mamisy nefa tsika teto tsy maro firy loatra ny maty fa ny tany ambelany des milliers ny eto amintsika ny tsy de firy atsika ny agnisan'le tany tokony ilifasan'le olo aty e zay ny fahatenenako amiregny namako vazaha regny tonga avy aminay ty nareo satria tsy tsaretiny aleha anareo mandeha ty aza matahatro ny andeha vakansy ty aminay satria ohatrany nosy be zay de zero ka nety tanarivo tonga mba mbola misy kelikely fa tsy para tsy firy mihitsy zany par rapport ny regnasanao na any an comore na any an france atsika agnisan'ny de sambatra mety le fanafody nataon'ny président ngamba nahatonga an'izay na atsika matanjaka ny agny gasy ngamba matanjaka fa ny hita maso aloha tegna ma tsisy aretiny firiny amintsika eto fa tokony tonga amin'izany le olo mandeha amintsika aty amin'ny hoe nohotsika zay ny salamany eto amintsika noko tsy hitako zany ny tonga agnanaovagna ny korontana io e ary efa deux ans kamba tavela amin'ny président zay nefa ny vitany efa plus de la moitié ngamba ny vita efa ny commence izy ary tsy tokony misy agnanaovagna korontana zany fa za aloha tegna hitako tsisy excuse mihitsy ireo andehanao zany korontana zay raha ohatra anao korontana izy fa za reo matoky fa ireo olo hendry tsy anao korontana mihitsy izy satria fa fantany nefa ny madagasikara ny ohatrany ataon'izao tontolo zao sahirana amin'ny aretiny ity fa tsy tokony andeha amory olo ariny andeha amory aretiny ndraiky koa tsika de ivorivory ary ny olona de manao masika any le retiny mety misy fampetapetaka na hoana fa mba janona aloha fa mbola marary atsika madagasikara miatrika ny coronavirus izay a io ihany koa nefa fampandrosoana ny madagasikara ahoana fijerin'ny sombavam-bahoaka an'izay raha fijeriko an'izany aloha mankasitraka filoham-pirenena satria agnisany tsara ny fomba fitantanany raha raha ny fahasalamana mikasika ilay coronavirus iny raha ti apehina afrika na ampiry ingeza be aza mba agnisany hoe misongadina atsika fa navitana napetraka balisy tsara amin'ny raharaha zany zany ve tsy miasa miasa nge zany e raha ohatra olo tsy miasa nge zany hoe tegna contamine daholo nge teto e tsy hoe ke aa misy ny matin'ny coronavirus hoe aa atao hoe tsinotsinona reny non sanatria tsy any fa hita fotsiny hoe agnisan'ny
pays izay voa gérer tsara amin'ny lalana aretin'ny coronavirus iny Madagasikara. Raha tsy diso izany angamba any ampiny any Afrika ingay tsika ma tsy ohatrany amin'ny fahafolo any angamba tsika, mety alohan'ny fahafolo zegny angamba zay fahavitiana na vita hoe ny gérer tsara ny raharaha ny fahasalamana ny coronavirus na pays ngeza be aza na ataontsika hoe na Suisse na ia mba anisan'ny nafe corona zany ty Madagasikara ty. Karaha ohatra hoe anao miteny hoe ahoana ny fandehany hoe valinaritin'ny coronavirus, voafehn'ny filoham-pirenena kosa le izy rehefa misy zavatra hoe mety voafeha, aloha miteny marina fa tsy hoe tsy tiako bika alako tare de iny zany asiavany fanakorotanana fa zaza ireo mahita hoe voafeha le izy. Za tsy milaza hoe fa zato isan-jato fa voafeha izy, anisan'ny misongadina antsika tatỳ anatin'ny pays Afrika. Merci. Marina ny fandarantsika amin'izao alina izao atompontsika taminao any angamba ny afatra ho an'ny mpanaraka antsika. Ia, ny afatra aloha mitodika amin'ny masolombavam-bahoaka zay zany depute de Madagasikara izay voafito ambanja amin'ny masolombavam-bahoaka zay, dia tsotra ihany ny afatra anay ho an'ny vahoaka, aoka tsika tsy ataofitaovana politika. Zay zany zavatra mba tiako holazaina zany. Dia ny zavatra tiako atao koa zany hoe mba mpitaiko amin'ny vahoaka hoe efa be dia be korontana nandalo tamin'ity firenena ity, fanontaniana aminakahy hoe nitondra iny marina ilay izy, mitondra tombontsoa sa mitondra iny. Ka aminakahy aloha tsy vahaolana ny fanakorotanana firenena zany. Raha manakorotana firenena dia anisany hoe manakorotana vahoaka, ke zay mahatonga hoe efa niantso anao na amin'ny Abrahama, tsy hoe aha nitonatona zay tonga eto fa zay nantsonao mba tiaka hevitrinay zay hevitrinay zany anao amin'ny masolombavam-bahoaka zay voafidy tany amin'ny faritra avaratra, dia maneho hevitrinay zay zany, maneho hevitrinay zany zany mikasiky hoe raharaha am-pirenena. Ka aminakahy manokana aloha za zany mitodika amin'ny vahoaka hoe tsy atao fitaovana politika antsika vahoaka fa aoka antsika ombelo, mba ho arantsika hiaraka anova tontolo politika ity firenena malagasy ity iarahantsika mitambatra ampivoatra izy ity. Ia, Madi Kris. Za aloha miaraka amin'ny honorable zany satria tsisy zavatra vitany korontana zany. Raha anao korontana ny antsika dia ohatra anasan'ny valavo zany manimba fo izy fa tsy tondra tombontsoa antsika. Oka amin'izay efa betsaka ny problème depuis ny coronavirus, tokony tsisy soantsika ty zavatra hafa ty indray fa tokony tombontsoa zany jerevantsika. Aza hoentiny manaova fitaovana ohatra ny teneny namako teo hoe aza hoentiny anaovana fitaovana atsika, satria tsara ny fahasalamana, tsara ny fiainana eto Madagasikara, alio zavatra hafa zavatra tsara no asehontsika ny eraka an'izao tontolo izao fa tsy mikoronta, satria ny amin'ny tany hafa ny tsisy koronta, satria izao miasa alohany ity coronavirus ity fo zegny na aiza atsika tsy maregny olo hoe andeha hikorontana izy, c'est inconscient izany, tena inconscient. Andro me ty aretin'ny coronavirus hoe mbola misy le temps zany sasany hoe andeha hitondra olo andeha koronta, tsy mba hiady le zavatra hiady sakafo antsika zao hiady ndrefa président zao miasa aloha hoe ahoana ny eto antsika mba hihinanany olo hihinana sakafo anao subvention anao ny olo very asa sy ny karazany efa niaraka ny vory taona zay, dia zay foana ny agnatin'ny lohany hoe atao ahoana ny solution. Fa ny olo amin'ny tany mandroso any tsy mba misy korontana zay satria miasa aloha ny aretiny izy hoe zao ndraiky antsika andeha hanaparitaka aretiny ary an-dalambe. Inona mba fantarany monsieur Abrahama zany andeha hanaparitaka aretina any an-dalambe, olo manao cache-bouche aza voaka distanciation, ny anazy ndray manao contre-doko aminazy tsy olo tia tandrazana mihitsy zany, olo tia andeha mparary vahoaka zany, aza hoentinao mandeha makaretina an-dalambe reto vahoaka reto. Fa avy alao aloha ampandroso ny tsiketo, avy alao aloha ny aretiny mba hijano mba handroso antsika ho isy ny asa isokatra daholo ny asa zay efa mifody. Fa aza mety olo mikorontana anareo fa mangavy antsika voaka malagasy voaka ny Madagasikara mba le tahaka ny any ambelany miasa alohany ty aretiny ity, fa tena misy ny any aretiny fa tsika zao tsy dia misy firy tsy tokony andeha ampiritika antsika ndreny ny aretiny, fa samy mipetraha agnatin'ny tragnony miasa alohany zavatra andeha hagnamboarana fiainana, fa aza andesin'olo an-dalambe zany fa agny ny misy aretiny.
Energie kastratika ni vahiny androany izay ampatsiahivina fa ramatoa razafindravony marifidy Kristina natati Kris sombavombahoaka voafidy tany nosibe izay ramatoa daraka hoe siritisa sombavombahoaka GPR avy ao Ambanja no vahiny tamin'ity alina ity sorona ko isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany velomatompoko.